Sivamropolo Marsa, Fitambefapul, Sivansatsi River, Sivamropolo Marsa, Evatambefulsi Ruariv, Fitambefultona Katuka Wantianuanetia, Isa Tupanafana Titum Firene Naisa, Ari Fifandri Fintava, Tasidia, Sam Sabuti, Tuan Tam Titona Timitia, Nisivamropolo Marsa, Tam Setona, Tonatan Setatara Pirinena, Malagasi Isai. Atonatin TV Plus Madagascar, Sixawa, Arkanefana Pafatana, Tikatanatani, Irnan Shoa, Dia Awanatan Fandara, and say Etna Dint, Anna Maria, and say Atsiruvana, is a Tulpanafana, Tetom Nifirena Isaia, Timuramang, Ni Equipa Ni TV Plus Madagascar, Ari Miarakam Ni Sibirana de Mazavantino. Mirabanonza Katemaira, Mirabatika Retra and Q, Zemanarges of Fana de Dinamanukanezo, Mumbani Turni, Sivropol Mars, Fitamapul Sivzatsirif. Tiubiresa Kesiga Satia, the Atimuramang, Tikatunga, the Vavulumbel and Tataravetana, Numan Lunatia, the Atizizan, Fa Arimatu, Jean Baptiste Alphonse, is a flu and Nibikuch Maruna, Yetu, Muramanga Mirabanutu. Mirabanu, Director on TV, please. Ya, fantanina voalohany ho antaniko dia ny hoe enoa mpitolona tamin'izany andro izany. Inona moa izany tena nahatonga anao hoe ho tafiditra ao anatin'izay tolona izay ho lasa mpitolona fa tsy ohatra ny hoe tanora tamin'izany andro izany mitovy fotoana taminao ohatra ny hoe teny an-tanàna na hoe tantsaha fotsiny fa dia nandray anjara tamin'ny tolona ianao. Ny antony nandraisako anjara tamin'ny tolona tamin'ny fito amby roapolo sinjato arivo. Refa nisy moa fikambanana MDRM izay noentiny Andriamatoa Isany, Ravoahangy, Andrianavalona sy Raseta ary Rabemananjara Zaka dia ny zavatra hita rehefa ohatra ka nitondra ny MDRM zareo dia nitaky ny zavatra hita fa misy ny fitolomana izay ialana an'ireo didijadina mpanjanatany teto Madagasikara koa rehefa natao moa le fikambanany MDRM dia ny zavatra tena nidirako aminy dia hita tokoa fa nisy namay vay ihany ny anterivozina teto Madagasikara indrindra fa raha ohatra ka hoe nahita ny fanompoana sy ny didijadiny izy karazany izay nataon'ireo vazaha mpianjanaka teto ka raha izany no atao hoe fotokevitra n'izy telo moralahy dia niditra ho mpikambana tamin'ny MDRM aho anisan'ny andrava ilay fanjanahana teto Madagasikara. Idirantsika amin'izay tokoa mahakasika izay hoe tolony sivy amby roapolo martsa fito amby efapolo sivinjatsy arivo izay manahoana nyatrehanareo an'izany tolona tamin'izany fotoana izany, nanahoana io tolona io fahitanareo mahery fo fiatrehana an'izay tolona izay tamin'izany fotoana? Ny tolona izay nataonay tamin'ny sivy amby roapolo marsa ka na de atao hoe ho faty amin'ny analan'ny ainay aza dia ataonay ny fitolomana mba azahoana natao hoe tena hialana amin'izany atao hoe ady mamaivay amin'izany didijadona izany. Izay moa izany anisan'ny hoe teny fampidirana ho an'ity fandarantsika ho an'ny androany itya isika ny tokantrano efa liana dia liana anaraka ny tontsika hoe fanadiadiana sy ny fitsidihana ireo toerana manan-tantara makasika izay zava-nitranga tetỳ Moramanga izay izay ifantohan'ny toerana anaovana fanadiadiana moka dia ho arahantsika izao ny tapany voalohany izay fanadiadiana izay. Firy Malagasy marina no tena mahafantatra ny antony etsiky ny titandrazana Malagasy tamin'izany andro izany. Firy Malagasy no mahafantatra hoe inona no nitranga tamin'ny alina sivy amby roapolo martsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo io, iza nanafika an'iza ary iza no efa nametra-pantaniana hoe fa maninona ny Taomoramanga no nitranga iny etsika iny. Hoy zantsika valiana ao anatin'ity fanadiadiana ity ireo fanontaniana rehetra ireo. Aty Moramanga isika
ary nizaka nanantona olona voakasika akaiky amin'ny fandinihana tantara sy ny bekotry marolatra ny aina mivantana izany vanotaona izany. Na dia efa niova aza ny tanàna Moramanga dia mbola hita avokoa ireo faritra tena nisehoan'ny tranga ara-tantara izay ho tsidihantsika sy anaovana fanadihadiana. Isany ivony hetsika nitranga ny alina 25 martsa 2027 arivo ny sekoly fampiofanana zandarimaria eto Moramanga. Teto mantsy no tombony faharan'ireo mpanjanaka. Amin'izao fotoana izao dia manana mozea mirakitra ny tantaram-pirenena mihitsy ity toeram-piofanana zandarimariam-pirenena ity. Ny adjudant chef Rahary Mandimby Sorado no mitantana ny mozea ary manateraka fikaroana manokana mahakasika ny raharaha 25 martsa 2027 arivo amin'izao fotoana izao. Andeha ho anontanintsika aminy ny antony nahatonga hoe teto Moramanga no nanombohan'ny tolom-panafahana ny 25 martsa 2027 arivo. Teto Moramanga teto nanomboka tamin'ny taona 2027 arivo a dia natao toera mpamaharana ho an'ny tafika frantsay, izany hoe tato anatiny ity sekoly ambonin'ny zandarimerim-pirenena amin'izao fotoana ity. Tatỳ Madagasikara ihany koa dia nisy fihetsiketsehana voaomana ho atao a ny 1er avril 1947. Ho an'ny miaramila nefa rehefa andro weekend a sy ny jours fériés dia manana zo izy ireo mba andeha hiala sasatra. Ka ny 29 mars 1947 a tamin'izany fotoana dia andro asabotsy ary andro asabotsy ny alohan'ny fetin'ny alahady ny sapandro fy. Noho izany mitovy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao mihitsy. Noho izany ny ankamaroan'ny miaramila tato anatin'ity kanty izany a lasa niala sasatra nandeha permission tany Tamatavy a sy tany Antananarivo. Ny miaramila tamin'izany fotoana izany a dia ny vazaha frantsay a, dia nisy miaramila senegalais a, dia nisy marocain. Dia rehefa lasa nandeha niala sasatra tany Antananarivo sy tany Tamatavy ny ankamaroan'ireo miaramila ireo a dia fantatry le mpikambana tao anatin'ny MDRM teto amin'ny faritry Moramanga fa vitsy sisany tavela tato anatiny ity tombo miaramila ity. Dia noararotiny zareo zany zay fotoana izay a mba anafihana an'ity tombo miaramila ity. Ny tanjona moa tamin'izay fotoana izay dia mba hahafahana mahazo bala sy basy a, ahafahana mandray anjara amin'ilay fihetsiketsehana ho atao a ny 1er avril 1947. Vokatr'izay fanafihana izay moa dia matitato ny lehibe mpitaritafika frantsay antsoina hoe commandant Perrier sy ny zanany anankiroa ary ny vadiny. Iverenantsika mihitsy ny tantara any amin'ny 70 taona any aloha. Ny sekretera jeneralin'ny bekotry marolatra Moramanga Rakotomala Raymond no hitantara amintsika ny fanomanana ny fanafihana ny andron'ny 25 martsa io. Teto akaikin'ny abattoir atsimo famonoana omby eto Moramanga no toerana miafina ny fampitoana ireo mpitolona malagasy tamin'izany andro izany. Avy any Antsily izany niala izahay tamin'ny arivan'ny 25 marsa tamin'ny 5 arivo no niala tany ny miaramila avy ao Antsily 20 kilômetra any avy eto Moramanga atsimo. Dia ny azo n'ity lalana ity izany nandeha miadana ireo miaramila ireo satria tsy tonga dia hiditra fa miandry ny andro alina izany tokony tamin'ny sivoro alina angamba izay ny tonga tato atapony tato. Io ambony kely io ry ambony ry mbola aty ala be mihitsy nyity tamin'izany fotoana izany fa tsy misy an'izao kinina amin'izao fotoana izao io fa aty ala ary maizina be mihitsy iny toerana rehetrarehetra tsinanana iny a na ity nana ity dia mbola aty ala dolodolo mihitsy. Lalankely tsy nazava ohatran'izao avy ary ty lalana ity fa maizina be mihitsy ny lalankely zozo tamin'ity fandehanana tamin'ity. Zay no zavanisy tamin'izany fa araka ny fivoarana moa dia malalaka izy amin'izao fotoana izao. Izany hoe ny vahoaka mahita n'le malagasy fa le vazaha zany tsy nahita satria izy any anatin'ny camp ka zay ny tsy nahitany a na dia mandeha amin'ny andro tazo ka efa nisy olona vao baiky mihitsiny nanaramaso ny camp tamin'izany fotoana izany natonga anay tato aloha nipetraka. Tsy natao tao foana ny fandinihana ny fanafihana ny toby ny faharan'ireo vahiny mpanjanaka
Efa ambolana maro no nandinihana ny fanafiana ary nisy mihitsy ny fametrahana paikady miaramila toy ny fanendrana pitsokilo vehivavy anardi ireo Sénégaly. Nisy zazavavy anankiray izay fa voatsitsika fa tsy mahazo mamadika dia ny tsitsihina izy ka raha madika fa ianao zany atao mpanaramaso an'lay fipetraka ny fidirana amin'ny atao amin'ny camp dia tsitsihina mihitsy ny zazavavy io dia natao zany ny fomba rehetrarehetra hoe ohatrany hoe andeha hitady asa ao izy zany sady anao fitondrantena amin'ireo maramila sénégalais vaza dia amitaka zany zazavavy io ijery ny ao anatin'ny camp hoe aizavy ny lalana tokony azo ny idirana amin'ny avendrefana ve ny azo idirana sa ny amin'ny antsinanana sa ny avy amin'ny atsimo fa ny any avaratra moa zany ny arabe iny ihany arabe fa tam'izany mbola lalantany fa tsy goudron tam'izany fotoana zany dia dizazavavy io zany mody mandeha ao miditra nanaramaso an'izay zavatray dia manasa lamba ao izy dia manao fitondrantena amin'ireo vazareo dia manaraka ny sisiny tany izy dia hitany ka razafiny rahabe victorien zay maréchal tamin'izany fotoana zany dia rahabetrena sy ireo namany dia tato amin'la toerana ato ankaiky kely ato telo kilômetra aveto zany atao hoe amboy manatrika tao mipetraka io razafiny rahabe victorien sy rahabetrena sy namany dia ny tenako zao maka ny renseignement tamin'la ty zany la toerana andanantsika an'io dia tao zany la zazavavy io dia isaky ny amin'ny raiky ambe folo sasany mirava miasa ao la zazavavy zany mitondra tatitra taty amin'ny razafiny rahabe victorien sy rahabetrena hoe ny ariny tena tsy misy toerana manalokaloka fa tao amin'ny aontsimo zany fa ny aty andrefana misy barbele dia ny ary antsinanana koa misy barbele fa la atao antsimo zany misy poudrerandrareo dia igny zany azo idirana ny tato le candre zareo vaza io zany ny ityty ato ty ty antsinanantsika nanotizony kany vaza ny aliny sivy amby roapolo martsa ity efa tafavory tamin'ny toerana miafina eto atampony abattoir atsimo ireo mpitolona malagasy dia nametraka ny paikady farany tsy afanisaraka tamin'ny fombafomba malagasy ireo mpitolona ireo ary nanomana ny fanafiana tamin'ny alalan'ny fiarovany amin'ny ody zay vadika ka tsy ny vazaha ny vonoana fa ny namana malagasy ndesiny lonolonondra ndesiny tsy fitiavana amin'ny lolopo any amin'ny tanàna dia igny lefona ny tanana iny ihany ny fototra hamono azy zay zany ny tsitsika natao dia aloha ny tsaka n'la tatezana amin'la rano hoe sahamariranao zao dia efa fa ny voniana zany ombo lahabe mazava aloha jao lahabe izy io mivanana dia ny atiny sy ny atiny ihany zany dia efa fa misy an'la fanafody zany ary za io mitondra an'la fanafody amin'la tony la voatavo arivo lavy filazana azy la misy tendany ireny dia ao zany la ody odibala zany io zany mitondra an'io aloha dia zao ny fitsitsihina anazy dia rahafa hitsaka ny maramila tsirairay dia alaina tsondrona amin'ny loha lefina ny atika iny efa fa masaka zany aminany eo dia mandeha tsirairay ny miaramila iny ary dia efa voatsitsika la tangalamena gasy zany hoe izay mivadika fa tsy ny vazany voniana fa ny malagasy ny voniana entin'ny lolonompona ny tsy fitiavana amin'ny fiarahamonina sy ny anina any dia diny lefina ty ihany ny amono anazy dia tsondronona la amin'ny lefina anazy iny zany nlay pilana atikena dia tsy azo miresi ny tagnana fa dia mandalo izy alohany hitsaka an'la tatezana io zany dia ty rano ty koa mamono azy raha ohatra ka tady iverina ty ka namono namana dia mirendrika anatin'ny ty rano ty dia igny zany dia atao anatin'ny vavany ny lolefina misy an'la anya dia raisiny amin'la linifiny atrany atranyatranyatrany maramila efa amanjatolany efa any amin'ny arivolahy nisy mihitsy ny fandrafetana code manokana ampiavaka ireo mpitolona sy ifampifantaran'izy ireo ny tetika rehefa hiditra taty zany teto dia tsy mitsisy mahazo mitondra satroko a fa de inona ny anton'izay
satria raha mitondra sasany koa tsy fantatra le vazahany koa na ny olona gasy sasany le miasa tao a misy mitondra satroka dia mora fantatra zany fa dia tsisy nahazo mitondra satroka mihitsy rehefa dia napetraka tao antsilo tao dodolo ny satroka rehetrarehetra dia manarak'izay a dia tapadamba kely fotsy ohatrany iny fehezina ny loha ao tsirairay miaramila zany dia rehefa vita zay zavatra dia rehefa signal aho tsy mahazo mifampiantso fa dia raha vao manao an'izay zany dia fa hoe namana iny fa raha vao tsy manao an'izay ianao fa nana dia tsy namana iny zany ny gadina ny tamin'ny sivy ora alina efa nanomboka tonga avokoa ireo mpitolona rehetra nandrasana tamin'ny iraika amin'ny folo ora alina fotoana hodiana sy ankanesan'ireo sonegaly an'ireo sakaizany any an-tanàna Moramanga ary nampalemy ihany koa ny fiambinana ny toby tonga tetsy hoe tamin'ny sivy dia tato atapony tato ny taona torodolo miaramila ny tenenny ny général rabetrena sy maréchal ryzafindrabe petraka dolo ny miaramila tsy misy mahazo mipetraka mandehandeha tsy misy mahazo mandehandeha fa vizaka aloha dia aka ina io zany dia teo ny onany dia fa iandriny amin'ny amin'ny ray maraina zany ny androniny io ny androny ny alin'ny sivy amby roapolo marsa andro sabotsy io andro sabotsy sivy amby roapolo marsa io ohatrany tamin'ity taona ity zany sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo dia napatrouille tato daolo ny miaramila dia raha zafindrabe victorien raha betrena dia miaramila sasatsasany a nisy dimy angamba zay dia taritina nandehany ary afarana tsinana ry fa amin'ny fanjoin'le kantsara zany misy poudrera ao dia nandeha zay io zany za mitondra an'le hodibala zany dia iny le hodibala iny moaka zany afafy aloha amin'ny lalana zany zay andehanana dia mitsofoka zay izay dia tsaka n'le rano zay ijeryny zany hoe aizany ny tena azo idirana ato ny andro maizina be fa nanambamba ny volana tamin'izay fotoana zay dia efa niandry tamin'ny efa tokotokony amin'ny raika mbe folo amin'ny roa mbe folo ala sasany amin'ny ray a le vaza le senegalais zany lasa matory any amin'ny vadiny amin'ny sakazina any any amin'ny ville dia tsisy miaramila tsony zany ny taty anatin'le camp afa tany amin'ny ville zay nge navoazanany miaramila vaza tamin'izay fotoana zay dia nandeha zany zay nijery aloha hoe aza ny lalana ny safaina dia nitsaka n'la rano iny fa dobo be moa tao dia nitsaka dia jerevana lany dia a dia ty zany lalana dia niverina zany zahay paika tokotokony tamin'ny roambe folo alina sasany amin'ny ray a zay vao nifoazana dolo le miaramila anytao amizay tsika ny hiditra tandremo a izay baiko zay zany a dia tsy misy rano dia ny gadina amin'izay ny fotoana fanafihana nisy ny fandaminana manokana tamin'ireo mpitolona amonjo ny tombon'ireo mpanjanaka nozarazaraina ho vondrona maromaro izy ireo ary samy nomena ny andraikiny sy ny toerana lehany avy nihiditra ny toby avy hatrany ireo malagasy ary raikitra ny fifanjivoana sy ny fifamonoana dia nandeha dia tonga tary dia nitsaka dia jerevana izy io dia ireo zany senegaly efa da dia maramila gasy le garde indigène reny le milisy izy tamin'izay andro reny dia manao zambiera nandeha dia misatroka sesia ozy ny vazaha le satro miana nany reny dia ireny zany nany dia matoritory zareo a amin'le ankilan'le poudriera dia senegaly efa dahy matoritory dia le maramila gasy ireo somary ontsinitsinanana n'le anany dia misy afo mirehitra io zany dia nibasiny zareo a ataony zareo ohatra n'izao zany le tsy haiko nyfilazany le nany dia matory eo zareo dia gorgorgorgor zareo izy efa somary efa nikaikaiky fi zareo zany mitsivetraka matory ohatra zao variana dia tonga dia ny efa da nitsorika tamin'le senegaly dia ny telolahy namena n'le maramila gasy nany ity ka nahatsara anazy le fahateliny tao ambadiky le misy avo be zay le misy an'le poudriera ta lasa tany ambadika tany le garde indigène anankiray dia reto zany efa voatoboko sabony trotro le miaramila senegalais reo maty anany sara amizany dia voatomboko lenany dia le anankiray gasy iny zany tafananay ty dia nahita nyreto fafa maty fafa voatomboko ny lefany dia ozy le anankiray aza vonina ozy fa atoriko anareo daolo ny lalana izay nge ny tena nazony le zavatra ahay dia tonga dia samborona ingeny izy zany dia aiza ra ny nana dia tombotombondry zareo toy le senegaly efa da sy le rolany
maramil gardien de gène nyalen zan li jefa votomboka antsa zan le fo zan le gardien le ino mety le Sénégal mbola mitrotra ihany izy amin'ny manakatra ohatra zao amin'ny mety kopikopy ya mbola nisy voarainy le namanay tamin'izany fotoana izany mafina be mihitsyireo Sénégal reo tsy novonoana ny iray tamin'ireo miaramila gasy voasambotra atao amin'ireo tombony vahiny ary noterena anoro ny tranon'ireo manamboninahitra commandant frantsay izay nitantana ny tompy Hit tu zaman lima ratus mil rata, info tu mesti umtian info fana, nana usir kalau tu zaman le tuan info tak fikir cara tahu nanti kan zai, de ajan mesti lima sa, de you, de ing zaman de hitan lima ratus mil nae, nana le gasa nak kerja nanti pun de surya nanti le fun de boleh fun ni, ni keke le nanti nana, tengah lima sa le beta pun tu, de tapi fikir zaro. Yang tu ni dalam tu ada revolver, von vok dia fufu vok senan seru ni le bento, dia cut abel levan, tu mana levan ni, naik on levan nanti usah kiri nak kuya, fasa tu tuan, dia ni dalam le ramadhan pun tu mana tu putih, jadi jadi meramil jadi revo, lasa na naf kita ni muka, aja kau bula misianan, dia cina villa misian ti la nak kreatif, tajun na misianan ni, na nuru aja misianan, eh dia ni villa dole Le maramila rechecha maturani vadini ni vile zani de tungu zani le zani de jeita rechecha zani de volefu efa farne efa tshita tsu zani efa tshinisu vazatsu ni it zevo mkuko le sam zani ni nani efa tshita nyandu mizna be efa mkuko zevi le be na zani irabeti na shano mifere na zani maramil zai na voisin tam nyal ni shivu mbropun marsha tini shafa kani tiki miti ni vazati tu zang bula ni shi ana karai na na rakani tati kupkup le Senegal na karai tsmati teo na tani rano na na tarimu kuna rimu mbuntari tuni matu ndala li sati ah zan de verintifa anamse kisail nambik na de rent kena tani lian ah vizevan nambik tini ndala utatori na futi ni le zain nandi Maty nandritra ny fanafiana ny alina 25 martsa iny ny commandant Pierre sy ny vadiny ary ny zanany roa. Tezitra mafy ny frantsay nanao valifady telo andro monja taorian' izay. Dia toy izay ny tapany voalohany tamin'ny fanadidiana mahakasika ny 25 martsa 7 27 arivo mbola hisiny ny tapany faharoa fa aza misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara araka ifanambara tany amin'ny sary famantarana moa dia hisiny fandalinana momba ity zava-nitranga tetsy Moramanga ny 25 martsa 7 27 arivo ity noho izany dia manana vahiny isika dia tsy izany fa i adjudant chef Rahary Mandimpisoa Forado izay tompona andraikitry ny mozea izany tany Malimpirenena etsy Moramanga miraba tompoko Miarabantsika rehetra ato anatin'ny TV Plus ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana. Araka ny fanarantsika tao anatin'ny fanadihadiana iny teo amin'ny resaka fanomanana ny tolon'ilay 25 sy 7 sy arivo iny dia teo amin'ny resaka fanafiana dia fantatra fa ny avatỳ amin'ny malagasy dia isan'ny nampiasa ny atao hoe odigasy teo amin'izay hoe hiadiana amin'ny frantsay izay raha ho anao eo anivon'ny tafika manokana manana fandalinana manokana ve izao ianao momba izay hoe fampiasana odigasy zany tamin'izany fotoana izany mety hoe teo amin'ny fisin'ny hery tsy mitovy ve natonga ny malagasy nampiasa izay odigasy izay raha mikasika an'izay fampiasana ody izay aloha dia voafaritra mazava mihitsy fa nampiasa ody a ny miaramila malagasy a noentina nanoerana ny frantsay izy io moa izany dia araka ny fitaovam-piadiana izay tsy ny fandanja no antony tena nandrisika ny malagasy a ampiasana ny ody araka ny fanadihadiana nataoko dia rehefa mampiasa ody dia tsy maintsy misy aloha izany a ny fomba fampiasana azy ary tsy maintsy misy ny fady rehefa voaja ny fomba fampiasana azy a sy ny fady a dia mandaitra ny ody fa raha ohatra kosa tsy voaja ny fomba fampiasana sy ny fady a dia tsy mandaitra ny ody tamin'izay fotoan'izay indrindra dia nampiasa ody gasy ny miaramila gasy nanohatra ny frantsay fa teo an-danin'izay anefa
de be de be ihany koa ny fady tsy voaja satria araka ny fanadidinana toko izao dia misy karazany anankitelo ny fadiny ody gasy a nampiasaina tamin'izany fotoana. Voalohany, ny olona andeha hiady a dia fady mihinana voanjobory. Faharoa manarak'izay a, ny miaramila andeha hiady a dia tsy mahazo miamboho fahavalo. Ary fahatelo a, ny vatan-dehilahy andeha hiatrika ny ady a dia tsy mahazo manao firaisana amin'ny vadiny. Ary izay indrindra no nahatonga ny zazamam-behivavy a nalefa niataka tamin'ny toerana anankiray izay voalaza moa araka ny tantara hoe lasa nandositra ny zazamam-behivavy. Fa tamin'izay fotoan'izay izany a tsy nandositra ny zazamam-behivavy fa natokana toerana mba hisorohana izay mety ho fakam-panahy. Tsara moa ny manamarika antsika any an-tokantrano fa ny adjudant chef rado a dia nanao fandaninana manokana amin'ny fianarana izany mikasika ny zava-nitranga teto Moramanga. Marivo tsara teto Moramanga ny alina 25 Martsa 2025 sy ny tranga manodidina izay ihany koa. Efa nresaka an'ilay hoe fanafodiana ianao teo a, mety mahaliana ny olona any angamba dia tena tsy nandehanana bala tokoa ve ilay mpitolona malagasy nefa bala izany vy? Tambonin'andro aloha izany a rehefa nampiasaina ny ody dia hita sy tsapa fa tsy nandaitra tokoa ny bala satria tamin'izay fotoan'izay zao dia nisy ilay fomba fitenenany hoe ranorano a ary hita mihitsy fa nivadika rano a ny bala. Fa tateoriana zany a rehefa ota ny fady araka ny fanazavana ameko teo a dia tsy nandaitra ny ody bala. Teo amin'izay resaka hoe fifamonoana sy fifampitifirana teo amin'ny frantsay sy ny malagasy izay nandeha ny resaka tatiariana hoe tsy ny frantsay nytifitra fa teo koa ny gasy nasai nanytifitra malagasy mitovy aniny mitovy aminy. Marina ve izay filazan'izay? Nanao fanadiadiana momba izay ihany koa ve ianao? Raha nikasika ny fifamonoana tamin'ny 25 Martsa taona 2025 ny tsy mi de mazava loatra zany hoe iza ny tompona andraikitra fa ny zavatra hita sy tsapa aloha zany a dia ny frantsay ny tomponantoka tamin'ny raharaha. Fa tao anatin'izay nefa ny frantsay rehefa tonga tatỳ Madagasikara dia nitondra ihany koa izy miaramila senegalais, mbola nitondra ihany koa izy a miaramila marocain. Fa tao anatin'izay ihany koa ny malagasy a dia nisy foana ilay mpamadika ary nisy malagasy sahanamono malagasy mpiraitandrasana taminy. Le frantsay zany a rehefa tena hoe nyresaka tamin'ny mpitolo ihany koa zay satria nyresaka tamin'ny abikotry maroratra teto Moramanga dia hoe le frantsay amin'ny mahafrantsay azy a dia ohatrany hoe tsy nitifitra fa ohatrany hoe mibaiko fotsiny izy hoe tsy te hiditra amin'ny tantara angamba izy le famonoana fa dia hoe na io marokana na io senegalais no asainao mitifitra marina fa izay trango izay zany hoe tsy nisy frantsay nitifitra malagasy ve? Zay tokoa no zavanisy satria araka ny nazavaiko ombenombeno moa zany a dia niaraka foana ny frantsay tamin'ny miaramila senegalais sy ny miaramila marocain. Araka ny fantatrantsika nefany a dia ny senegalais dia nisy an'ilay antsoina hoe tireur senegalais zany hoe olona avanana indrindra amin'ny fitifirana dia ireo zany a no nomeno ny frantsay baiko a mba hitifitra ny malagasy. Hiditra eo amin'izay resaka fandevenana ny senegalais ny sisy izay ao anatin'ny fanadadiana manaraka izay mbola hoarahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara ihany fa somary hiditra kely amin'izay resaka fandevenana ireo ny olona ny famono tamin'izay fotoan'izay antsika satria raha nifantatra dia misy karazany roa ny fasana nandevenana ireo mahery fo sy nandevenana ireo olona namony any tamin'ny otolony 25 Martsa 2025 io. Inona ny anton'izay hoe fasana kiroa samihafa toerana eto Moramanga no anometrahana izay hoe razanona be dia be izay tamin'izay fotoana? Raha mikasika ny fasana indray zany a ny eto Moramanga dia mizara roa izy io. Ny iray zany a any amin'ilay toerana antsoina hoe ampanifana izay toerana fanaripako izy io an'ny tanàna Moramanga tamin'izany fotoana. Ka rehefa voatifitra teo amin'ny gara Moramanga ilay titanindrazana voasambotra tamin'ny faritra avaratry Moramanga iny a dia nalaina sahala mifako hoariana tany ampanifana. Faharoa manarak'izay a eto Moramanga dia misy fasana iray ihany koa eto. Izy io zany a fasam-bazaha moa zany no afantaran'ny mponina azy a eto Moramanga zany hoe fasana efa nandevenana an'ireo vazaha tamin'izany fotoana. Dia tateoriana zany nisy fantatra ireo mpitolona tao anatin'ny antoko MDRM tamin'izany fotoana ka rehefa maty izy ireo zany tateoriana dia nananganana fasana anankiray a nandevenana an'ireo titanindrazana nandray anjara tamin'ny raharaha tabataba 2020.
fantaniko ngamba ne somary le mikasika fanadidina no tena tiko fantao satria teo nanontany anao hoe namontoko ve ny frantsay sy ny karazany aiza hoaiza no hoe efa nisy ve natao anatin'ny vokatrivokaronao zao mikasika toko zay hoe andraikitra frantsay tamin'ny famonoana ny ataontsika ny hoe na vavolombelona io na hoe fitaovana na zavatra mety nanamarika ny sin'izay famonoana zay a teto Madagasikara. Nandray anjara ny frantsay a tamin'ny asa fampiorona sy fampijaliana ny malagasy. Araky ny fanadidiana nataoko zao a dia tamina toerana iray tsy lavitra akory fa tao anatin'ny distrika Moramanga ao anatin'ny fokontany antsoina hoe Amboropotsy ao anatin'ny kominina Ambobary dia nahitana santionany amin'ireo fitaovana nampiasainy frantsay a nentina namonoana ny titandrazana malagasy. Tao anatin'ireo fitaovan'ireo zao a dia hitantsika ny bala fa teo andanin'izay ihany koa dia nahitana ihany koa basy izay nampiasainy frantsay zany a nentina namonoana ny titandrazana malagasy. Mahakasika indray hoe resaka hoe fitahirizana na hoe lazaina amin'ny fiteny vahiny hoe archive tamin'ireny tolon'ireny mbola tsy mbola misy tavela ve amin'ireny fitaovana nampiasaina araka ny tantarainao teo ireny fitaovana nampiasaina tamin'ireny fotoana ireny? Raha mikasika indray ny tahirikevitra zany a na documentation dia eto aloha zany dia samy laza mihitsy fa tsy mbola nisy documentation zany tena réel tantara mikasika andraraha tabataba 7-20 ny azoko amiheza anazy zany dia hoe tsy fantatra marina ny vraie réalité mikasika andraraha tabataba 7-20 a teto Moramanga. Inona natonga an'izay ozy anao? Raha ny fanadidiana nataoko a dia misy lalàna zany mifeha ny famoahana zay tantara zay ny famarinany tantara anakiray ary tao anatin'izay ihany koa dia anisany tsy naseho an'zareo mihitsy a mba evitena zany an'le impact psikôlôzika ao anatin'ny malagasy a sy ny frantsay. Mandray ohatra anakiray zao mikasika ny fitaovana nampiasaina nentina namonoana ny titandrazana malagasy, nisy wagon. Ny wagon zany ny anisan'ny fitaovana ray nampiasaina namonoana ireo titandrazana malagasy, zany hoe nidina tao anaty wagon a dia nitifirina taty ivelany. Fa ny wagon nampiasaina tamin'izany fotoana dia efa tsy hitantsika intsony amin'izao fotoana izao satria vao vita ny nampiasan'ny vazaha azy nampiasain'ny mpanjanaka azy dia avy hatrany dia mipotehana ilay izy a mba evitena zany an'le impact psikôlôzika. Mikasika ny documentation a araky ny lalàna dia 50 taona aorianan'ny grand événement salam ireny a dia tokony efa hisokatra ho an'ny rehetrarehetra ny dossier mikasika an'izay. Fa mikasika ny raharaha tabataba 7-20 taty Madagasikara atreto aloha dia mbola manjavozavo, tsy fantatra tanteraka zany hoe iza ny tompony andraikitra, iza ny namono a firy maty. Nisy fanafiana lehibe tamin'ny alina 20 Martsa 7-20 na rahantsika tamin'ny fanadidiana teo izy a adjudant chef rado misy paikady ara-miaramila nampiasaina tao anatin'iny a rehefa nijerena nefany a mpitolona malagasy avy aty Moramanga Tantsaha avy aty ambanivohitra no akamarony. Ahoana no fieritreretinao am'izany hoe fandrafetana paikady fanafiana toby miaramila miaramila ianao anatiny a ary misy manamboninahitra amin'ny tantana azy a ahoana fieritrereto am'izany hoe fikarakarana fanomanana zany a ary ahafahana niditra sy namono andreo senegale a sy frantsay teto Moramanga? Ny tsara mariana aloha zany a fa nanomboka ny roborobo ny hafanaponi ny titandrazana malagasy a tamin'ny fanafiana tamin'ny 29 Martsa 1947 io satria ny akamaroan'ireo miaramila malagasy nandray anjara tamin'ny ady lehibe faharoa dia niverina taty Madagasikara nanampy ireo titandrazana malagasy. Vokatr' izay dia nahazo traikefa izy ireo tamin'ny ady natrehany a nandritra ny ady lehibe faharoa ary zareo ireo ihany no zara ny traikefa tamin'ny titandrazana malagasy. Teo andanin'izay ihany koa nefa dia nisy ny malagasy izay efa mba azo lazaina fa nandroso ary nahita fianarana name torohevitra sy paikady nentina nanafiana an'ity kazerina itya tamin'izany fotoana. Zany hoe nisy miaramila malagasy zany tao anatin'leo kotrokotroka n'ilay hetsika tamin'ny hoanina io satria raha ny fahafantarana an'le fanadidinana rahantsika teo fotsiny zao a dia misy tena
جي ميليتير تينا زينغما نازولا سانازي أرينم تشوفك أدي أفيو أرينم تشوفك أدي ما فيو ما كيتوا ميشا ترام فان دي فاسنا بيت كيلو سانوي إسبيون مينسي يفعل ليه تنكي ساني نافيتا نامونو يان كيوري روي توب نجكتا أمبون فرنسيا تتيا مورا مانغا غيري نيس باي كاد مينس ني باي كاد موزانيا أركني فانا دي تينا نتويان دي فا درافت فيتا وومانا زينغما نازولا سانازي ساتيا nomanina tanteraka mihitsy izany hoe amin'ny fotoana sahala amin'ny ahoana sy amin'ny fomba ahoana no afahana manafika an'ity kazerina ity. Tamin'izay fotoan'izay dia nisy olona nanana izy azy nandritra ny oraraha ny tabataba fito amby efapolo dia anisan'izany ra safatra be victorien ry general ramarolahy anisan'ny mpitaritafika ireo ary ireo zany no nivondrona nameny stratégie rehetrarehetra hoentina anafiana an'ity kazerina itya tamin'ny alin'ny sivy amby roapolo marsa taona fito amby efapolo sivinjato sy arivo. Tsara moa no manamarika atsika zay any an-tokantrano a izay manaraka izao fantarana izay fa eto amin'ity toerana zany hoe fiofanana zany teto manodidina an'ity kanty ihany a no misy an'izay toby miaramila ny frantsay a ary ny siny ny fifandonana mahery vaika izay fantaniana kely a ianao hoe fanotantana an'ity atao hoe mozean'ny fito amby efapolo martsa sivy amby roapolo martsa fito amby efapolo anjandarimariam-pirenena itya mbola teto amin'ity toerana ity ve mbola nahitanao marika zay hoe tsy haiko hoe taolapaty sy ny karazany mety nanamarika an'izay ary nafantarana marina nametraka hoe teto ny trangazay fifandonana zay hatramin'izao aloha de voamarika ary hita sorotra hatrany fa tena teto moramanga teto a no ny atombohany laharaha tabataba fito amby efapolo mandray ohatra anankiray azy ao satria rehefa manao fikaroana moa zany a de tsy sasatra ihany koa amin'ny fanadidiana rehetrarehetra ka atao anatin'ity faritry ny kazeriny ity zao zany hoe atao anatin'ity sekoly ambonin'ny gendarmerie pirenena amin'izao fotoan'izao tato moa zany eto moramanga tato moa zany a no ny andohaniny raharaha tabataba fito amby efapolo rehefa avy zao ny orana de koa ny rano ny fasika amin'le lalana zany zany hoe amin'le arabe de mazany ianao mbola mahita sombina taolan'olona tamin'izany fotoana izany ato ihany koa zao a de mbola hita voafaritra tsara mihitsy fa misy fasana senegalais izay maty a tamin'izany fotoana izany zangamba no ataontsika ny hoe arihevitra ny arahana tamin'ny adjudant chef rado a alohan'ny amarana anazy a dia inona no ataontsika hoe karazana famezana famitinana hoentinao a mikasika an'izay zavanitranga teto moramanga izay a maha mpanao fandaninana anao ihany koa no sady ataontsika hoe tombona andraikitra voalohany ny mozea ny gendarmerie pirenena eto moramanga raha mikasika ny raharaha tabataba fito amby efapolo zany a no jerena sy ho fihezina dia tsapa fa namaivay tokoa ny fijaliana ny anjady tamin'ireo tia tanindrazana malagasy a nitaky ny fahaleovantena pirenena eto a zany de misitona sahady ny saintsika malagasy piray tanindrazana indrindra fa isika mpisehitra eo amin'ny lafi ny ara-politika mba hijery todika kely ny lasa mba afahantsika mipanjina ny ho avy amiko mantsy raha isika rehetra zao no mahafantatra ny tena sorotra nazahoantsika nyity fahaleovanteny ity a ka mampiatra an'izany amin'ny fiainatsika de misy manantena fa ho tany sambatra madagasikara ary firenena mandroso anaovantsika n'izay jery todika tamin'ny lasa zay ary dia rahantsika indray a ny tapany faharofo tamin'izay tolony sivy amby roapolo martsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo izay maty nandritra ny fanafiana ny aliny sivy amby roapolo martsa iny ny commandant pierre sy ny vadiny ary ny zanany roa tezitra mafy ny frantsay nanao valifa telo andro monja taorin' izay rehefa maty ireo a de tezitra mafy ny frantsay na de tezitra ary nefa tsy navita nininina satria vitsy de vitsy ny tavela teto toerana avy atrany de nanafatra ranfôro avy any Antananarivo a ka rehefa tonga teto moramanga ny ranfôro avy any Antananarivo de mena baiko fa tsy maintsy samborona daholy zay olona mambra amin'ny mdrm tamin'ity faritra tsy nana madagasikara ity nanomboka teo zany de nisy ny fisamborana faobe na ny arrestation massive ho an'ireo mpikambana tao anatiny antoka mdrm tamin'ny faritra tsinana madagasikara raha tsy resaka afa-tsy ny tany andilamena ambatondrazaka anosy be anala lakato a indrindra fa niteto moramanga nandositra avokoa ireo mpitolona malagasy tao moramanga raha vao raikitra amin'ny fifanenjehana nisy mihitsy ireo lasa lavitra
I Jean-Baptiste Alphonse dia tao andekaleka nandositra niaraka tamin'ny rahalahin-dreniny tamin'ny raika ambin'ny folo mai dia hita fa ny lavolefona ny zahay mpianady dia nidira tao amin'ny garan'ny Roger ndekaleka le fianakaviany rehefa tonga tao zay dia natao ankety ary rehefa natao ankety zay dia na dia ny totobasy sy ny daka aza dia nandrohanay tamin'izay fotoana izay dia tamin'izay fotoana izay moa dia nisy aza adjudant chef hoe tsy anjarantsika ny mamona an'zareo eto fa tsy maintsy ampakarina ny Moramanga zareo dia nisy train réserve mihitsy a nitondrananay a avy tao andehakaleky dia ny herin'zareo satria i jofetra le don le rahalahy ndraiky zany namona an'le sergent chef léon dia iny ny tena natao le totobasy natao bazanetya sisy nafaty azy mihitsy dia telo mirahalahy zareo tamin'izay fotoana izay noho natao hoe tsy maty tamina basy sy ny bazonety dia voatery zareo a natao anaty gony velona zao dia natao anaty gony taotao natao anaty gony tao ary zay tamin'izany anjatony mihitsy zay ny gadra tao tamin'izay fotoana zay natao anaty gony dia ny zairina tamin'ny folo alina zareo navoaka tao tonga dia noentina na zaira tary amin'ny ranony mangoro rehefa tratra ireo mpitolona malagasy dia noentina nogadraina tao Moramanga raha nytantara dia teto amin'n'ity toerana misy ny fonja eto Moramanga ihany no nisy ny garde d'hygiène izay nitazomana ireo mpitolona malagasy tsy mbola toy izao endrika hitantsika izao ny fonja tamin'izany fotoana izany nandritra ny raharaha tabataba fito amby efapolo a dia nisy fisamborana faobe ho an'ireo olona titandrazana mpikampana tao anatin'ny antoko MDRM ho an'ny faritry Moramanga zao a dia zay voasambotra dia nogadraina tato anatiny ity fonja Moramanga manoloana antsika ity anisan'ny mpitolona nafana fo voasambotra tamin'izany fotoana zao ohatra i tompokola pastera Ratsimbazafy izay nigadra tato anatin'ity fonjy ity ary niaritra ny fijaliana rehetra niaritra tamin'izany fotoana izany raha ny endriky ny fondra indray izany a no jerevantsika dia tsy mitovy tanteraka amin'izao endrika hitantsika ankehitriny izao fa tamin'izany fotoana izy io a dia sahala amin'ireny valanombo ireny ka nasiana efitrefitra tsirairay a nametrahana an'ireo gadra MDRM voasambotra rehefa natao anatin'ny kazo moa izany a ireo mpikambana amin'ny MDRM dia mazava ho azy fa tsy maintsy niaritra ny fijaliana satria namelo ny atsika namelo ny orana satria tamin'izany fotoana izany dia tsy nisy rindrina fa sahala amin'ny valanomby araka ny voalaza teo a ny endriky ny fonja garde d'hygiène no niantsoana ity toerana ity tamin'izany fotoana izany tsy mbola nisy ny fandrararana ny fonja izay tsy nipetraka raha tsy tamin'ny alana ny voaka ny taona valo amby dimampolo sivinjato sy arivo ny joro adalàna ny sampandrarahan'ny fonja malagasy ny taona sivy amby dimampolo sivinjato sy arivo raha ny tantara dia nisy ny famijaliana sy famonoana malagasy maro tato amin'ny atin'ity fonja ity fa raha hoe ny zavatra misy zany nanjara toeranyity fonja ity fitantaran'olona tamiko a hoe ty moa zany fonja efa niorona ho tamin'ny 1925 fa marina aloha tsy fantatro a ka raha ohatra ka hoe tamin'ny 1925 izy nefa fonja mazava ho azy fa tsy maintsy ity zany ny bergeny vao fonja rehetrarehetra tamin'izany tamin'ny 47 ka raha nisy zavaranitranga zany tamin'ny 47 hoe asa vao samborina nogatraina dia mino angapa fa tsy maintsy ho tato hoe fitantaran'ny olona hoe dia tena nyraisana dia fatorina tady dia avy eo naletika eo anaty lavaka dia tao anatin'io toerana io raha ozy nisy any lavaka be rehefa voasambotra ireo mpitolona manerana ny faritra atsinanana rehetra toy ny tety Moramanga ny tany Ambanondrazaka sy ny tany Andilamena dia raikitra amin'izay ny fanadiadiana sy ny famonoana nataon'ireo frantsay navondrona teto amin'ny fonjan'ny Moramanga ireo mpitolona teto Moramanga sy ny manodidina nafindra tao anatin'ny fiaran-dalamby ireo mpitolona ireo ary nentina no vonoana tranga izay isana namarika ny vakao Moramanga tao anatin'ny tantaran'ny sivy amby roapolo martsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo tao Moramanga ny fiantsonany fiaran-dalamby eto Moramanga izay nitana anjara toerana lehibe tamin'ny paikadin'ny frantsay andripahana ireo mpitolona malagasy rison depôt dia nisy MDRM avy tany Ambatondrazaka nentin'ny train avy tany nijanona teo a efatra wagon
avy tany ambatondrirakay mdrm dia le olona mdrm sy le olona nigadraina fa hoe manohitra ny vazaha zay nigadra taty amponja dia efa nomanina napetraka tetsy olona efa amanjatony adirina amin'ny vagon moramanga itifirina zany hoe rehefa ohatra ka tonga teto le avy any ambatondrirakà teo amin'ny depôtô le vagon efatra efa fehin'olona avy tany ambatondrirakà dia natao manevra iny train avy tany dia nalefa tamin'ity premier voie ty rehefa tonga tamin'ny premier voie dia le valo vagon dia nampidirina an'le olona mdrm sy le olona sambobelona sy voafonja atao amin'ny fonja ny moramanga efa prete le olona tonga dia nadirina tato amin'ny vagon valo roa ambi folo zany a le zahay a na atonga le fito amby efapolo zany hoe zay zany dia tena atao hoe a niady tamin'ny vazaha zay nanjanaka any malagasy dia le reo ambony folo vagon zay avy tany ambatondrirakà sy le efatra any ambatondrirakà valo ny avy teto a moramanga ny finoana n'le mdrm sy le nigadra tao amin'ny fondrany moramanga dia zay nitifirina daholo zay olona nitifirina zay a zay natonga le atao hoe le fasana any ampanifana nanampy le camp tao ampanifana ny vagon moramanga no isany nahitana famonoana mahatsiravina indrindra tao moramanga raha nytantara dia to amin'ny garan'ny moramanga eo akaikin'ny depôt no nisiny ny fitifirana tao anatin'ny vagon ireo mpitolona izay vagon nentina nitifirana andreo ty tanindrazana malagasy a teto amin'ity gara moramanga zay nanoloana indrindra ny depôt teto amin'ny faritry ny depôt zany hoe nanoloana ny depôt rehefa nosamborona moa ireo ty tanindrazana malagasy a tamin'ny faritra andilamena sy ambatondrazaka iny dia nafatratra tao anaty vagon zay nisa enina amby ampolo amby zato zay moa zany no voafatratra tao anatin'ny vagon a sy omby tao anatin'ny vagon dia noentina taty moramanga fa ny tsy omby tao anaty vagon a tany any teny fonozalahy dia navalan'ny rano a tao amindrendrano ny sahabe rehefa tonga teto amin'ny gara moramanga indray a ireo ty tanindrazana nalaina avy tany faritra vahatry moramanga ireo a izay voafitaka ihany tamin'ny akapobeny satria hoe oentina ty moramanga ho tsaraina kanjo rehefa tonga teto moramanga tsy nisy fitsarana fa najanona teo amin'ny devant depôt any gara moramanga teo zany a nandritra ny ray volana mahery satria tamin'ny 5 May 1947 zany a vao nisy première exécution teto amin'ity gara moramanga ity tety dia tsy fantatra hoe iza no nitifitra raha nitantara dia ireo afrikanina sonegaly sy marokanina trandy no nasain'ireo frantsay nitifitra raha nijanona teo amin'ny fibaikoana izy ireo ny vazaha moa zany a rehefa tonga taty madagasikara dia tsy ny frantsay ihany fa niaraka ihany koa tamin'ny miaramila senegalais zany hoe nisy ny tirera senegalais a nisy ny miaramila marocain na le tabord marocain ka ireo senegalais ireo zany a zay mana traikefa manokana amin'ny fahaizana mitifitra dia ireo a no nitifitra n'la ti tanindrazana malagasy a tao anatin'le vagon tamin'izay fotoana izay moa zany a dia nisy vagon anankitelo fa ny tao anatin'ny vagon anankiray zany a dia natratra enina amby ampolo amby zato a nisan'ireo ti tanindrazana nisy tamin'ireo mpitolona avy any ambatondrazaka no efa natsipy tao anatin'ny ranony sahabe rehefa nidina tao anaty gona nisy tamin'ireo mpitolona teto moramanga kosa no noentina sy novonoana teny ampanifana 5 kilometatra mialan'ny moramanga hiazo anantananarivo tamin'ny taorinany 5 Martsa 1977 nisy an'ireo le vagon avy any ambatondrazaka nitondra an'ireo olona reo teo amin'ny volondohan'ny volana avrila 7 Martsa 1977 zany nitondra an'ireo mahery fo avy any ambatondrazaka lefa voasambotra zareo a efa voafatotra tongotra amin'ny rotovia ny tanana sy nitondra tanany vo dia nentina taty moramanga dia navoaka ny tao amin'ny fonja noentina koa reo olona zay le tsy voaheloko zany hoe oentina aterina anareo reto alefany Antananarivo zay ny nataon'ry zareo tao zany dia inona ny zavatra nitranga dia nampidirina teo amin'ny gara tanatina vagon maromaro rehefa garan'ny moramanga io fa efa feno olona
efa voafatra mitongotra amantanana sy tanany voa dia nampidiry nyireo olonareo andeha nareo fa ho alefa any Antananarivo zay ny baiko namena zareo vazaha zany kanjo moa rehefa nandeha dia tonga teto amin'ity hoe ampanifana eto amin'ity faritra ity zany ny faritra lolory nampalelo ane zany reo olona teto ampanifana tsy tao anaty vagon no namonoana ireo mpitolona malagasy fanasana ny vaoaka ary norarafana tamin'ny basy marovava rehefa tonga teto zany le vagon maromaro teto dia niakatra avery ambony zany ny vazaha dia natosika ireo olonareo tamin'ity dia eo izy nitifitra kle anankiray raha vonina natosikatra zao dia tonga izy dia daboka ingeny izy dia tsy tazan'le vazaha zany iny le nidaboka iny fireto le mbola vo natosika dia igny nitifiriny tamin'ny mitraizy a dia ninjera tamboniny teo a dia nitosaka teo ny rany a dia igny nahafantarana ny tateo afara hoe nylefa izy nialina iny a taorinany sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo voalohandohany volana avrila zany io a dia iny nahafantarana nitsoaka nylefa izy nialina iny hoe ary daholo ny namantsika nitifirina ray vagon fa zaho no tsy voatifitra fa tafatory aho a dia le raha an'la namako sy ny vatan'la namako nanotitra anahy teo ambony izay ny tsy nahafaty an'la namana ary ohatrany mbola tendrin'andriamanitra sy ny razana zany tsy nahafaty an'la izy dia mbola narahan'ireo vazaza amin'ny vavabasy no atao ohatran'izao hoe ko dia mbola misy velona eo a kanjo moa izy tsy niaina mihitsiny izy zany fa nahitan'la raha feno ny tareny zany dia fa hoe efa maty io fa voatifitra dia zay teto ity le toerana ity mihitsy la toerana fa efa tamin'ny fito amby efapolo sinjato efa fa dimampolo taona enimpolo taona lasana izany kefa tsy hita ntsony ny lika sy ny biby amanamborina sisa nihinan'la fatin'la olona teto izay ny sisa dia taolana ny sisa nangonina teto e fa le nofo efa tsisy ntsony efa lanina biby na nefa nihintsana le nofon'ireo rahalahy teto ny tifirina avy any ambatin'ireo zaka ny sasany a teto Moramanga ny ankamaroana ireo mpitolona vita fitsarana teto Moramanga kosa dia novonoina ary nalevina teto amin'ny fasana ankosy Moramanga ambony eto amin'ny fatsana iray a misy ireo mahery fon'ny tolom-panafana sivy amby roapolo marsa fito amby roapolo sivinjatso arivo misy antsika amin'izao manao hoana ny hoe fizarana izay fatsana tamin'izany fotoana izany eny tompoko mizara roa tokoa ny fasana eto amin'ity toerana ity izany hoe tamin'ny sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjatso arivo ity Moramanga ambony atao hoe ankosy teto ny fasana voalohany dia ny any ampanifana zay nentina tao amin'ny lagaran'ireo olonareo ka ny teto zany olona vita fitsarana tao amin'ny fonja no novonoana teto tamin'ny taorinany sivy amby roapolo marsa le fanodirana zany teo amin'ny volana fiandohan'ny volana avril fito amby efapolo sivinjatso arivo dia zay vita fitsarana zany vao eloko ho faty dia nentina teto dia mangady lavaka isan'olona izy mba andevenana ny tenany dia teto ny tifirina zany ireo havana rehetrrehetra sy rahalahy tamin'izany fotoana izany dia ny sasany ireo le ny ariam-panifana zany le voasambo belona avy any anatin'ny ala no nentina tany ampanifana niaraka amin'ireo le avy any ambatondrazaka zay ny fipetraka ty fasany eto ity ka ireto olona voaheloko atato reto zany a saika olona le londom-pisorona tamin'ny fito amby efapolo sivinjato sy arivo ny ankamaroany zato ary tsy nisy fanavahana mihitsiny fa de zay vita fitsarana avy any voaheloko a de efa entina aty de hoe angadio ny lavaka de mangady io ny le olona de izy ny vita ny fangadiana ny lavaka de tonga avy atrany ny ireo marocain senegaly dia mitifitra an'le olona dia ao de tsisy mandeviny io na manotitra le lavaka io fa de mipetraka fotsiny io de zay olona tatia afara sisa no nanotitra ny any io a de ny sanatria ny lika sy ny biby manahitra sisany mihinana n'le fatin'le olona teto na ampalahelo zany tompo de tena nanana havana mihitsy ny ahtompoko de tsy hita hatramin'izao ny rahalahan'ny dadatoko rahabetrany satria zaho no anisan'ny miaramila nentiny rahabetrena tamin'izany fotoana zany sy razafindrabe victorien dia ny rahalahny rahabetrena io mihitsy ny matetiko atao hoe rahalahy zarimanana dia tsy hita hatramin'izao le fatiny
asana amin'ny ato na any ampanifana dia tsy fantatra misy hatramin'izao zay ny mikasika ny raharaha tamin'ity fasana eto ity ia ka maro de maro tokoa tsy voisa mihitsy ny olona maty ato aloha tsy voisa fa dia io hitantsika izao nanaovana fa an'io dia mifonosona lamba fotsiny ary fa tsisy hoe ranony ity ranony ity mbola misy rojo vy avy azany tanàny sasany indrindra fa le fitaria any ampanifana zay mbola hitantsika inyo dia fitorana daholo ny tanàny tsirairay dia zay ny mikasika an'ity dia iry ankilanyiry io misy ny fasan'ny senegaly zany zay matiny tamin'ny sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo akoatra ny fasana ankosy dia isan'ny fasana lehibe nandevenana mpitolona malagasy maro ihany koa ity fasany mahery fo eto ampanifana ity ny fitondram-panjakana tamin'ny androny finoratsiraka zany nampanao ny fasana io hoe amboarina eo ampanifana any fasany reto mahery foa nazahoantsika an'izao fahalevoantena zao dia fasana ngeza be tsisy nahafantarana hoe ranony ity ranony ity ranony ity fa ny rojo vy fotsiny mbola amin'ny taolan-tagnan'la olona sy ny amin'ny tongony a reny mbola tazana teo tamin'izany fotoana zany ity toerana ity moa zany a dia ampanifana no anarany toerana nandevenana andreo tetandrazana malagasy a tamin'ny taona fito amby efapolo sivinjato sy arivo amin'ny ankapobeny moa zany a ity toerana antsoina hoe ampanifana ity a dia toerana fanaripako izy ity ho an'ny tanàna Moramanga tamin'izany fotoana ka rehefa notifirina teo amin'ny gara Moramanga reo ti tanindrazana voasambotra tamin'ny faritra avaratry Moramanga iny a zany hoe Andilamena Ambatondrazaka dia nalaina indray le gadra MDRM zay voasambotra teto amin'ny tanàna Moramanga mba hanangona azy ireo sahala mifako zany a ho ariana ti ampanifana natao ihany zay zavatra ray tamboninandro satria nambena nambodibasy mihitsy a ny gadra nanarany fatita ti ampanifana fa teny atsefatsefany teny a dia nanomboka niova hevitra ireo gadra MDRM ndreo satria tsy mifanahaka loatra tamin'ny filôzofia mahamalagasy a ny zavatra nataon'ny vazaha satria ny malagasy a dia tsy mifanary na mora na misarotra indrindra fa fahafatesana dia nondraisin' zareo arabaky teny zany a izay fotikevitra izay dia nanomboka teo a dia ny grevy ny gadra MDRM teto Moramanga fa tsy hanary intsony ny fatiny ireo namany aty ampanifana nanomboka teo ary dia niova hevitra indray ny vazaha mpanjanaka satria efa faiany nahazo azo tany andriba fonisy ny ady tany faritry Mazanga zay fifanoerana teo amin'ny miaramila ny tary Andrasanjy a sy ny tafika vahiny tamin'izany fotoana nandritra zay fotoana zay a dia namely ny gripa namely ny pesta saika ringana avokoa ny akamaroan'ny frantsay ka rehefa tonga teto Moramanga noho izay tsanganjavatra izay a dia mbita ho an-tsaindray a izay zavatra nanjoa azy zay ka raha sanatria zany hoe tsisy manary intsony le faty voatifitra teo amin'ny gara Moramanga dia ho maimbo ny tanàna hiakatra ho azy ho voalavo a ho tonga ho azy ny pesta sy ny gripa nanova hevitra indray a ny vazaha nanomboka teo ka izay voasambotra tateorinany 29 marsa 1947 a dia nafatratra tao anaty vagon ary noentina tatỳ ampanifana rehefa tonga tatỳ ampanifana dia nasaina nangady lavaka lavalava sahabombolona folo mitandahatra rehefa voady ny lavaka dia milahatra le gadra MDRM dia tifirina dia izay maty amin'izay fotoana izay a avy hatrany dia mioaka ao anaty lavaka dia izay ambiny tsy voatifitra indray zany avy eo a no manototra n'le fasana rehefa feno a dia mangady lavaka vaovao indray a hitofirana azy a sy hitofirana ze babo manaraka indray avy eo ireo mpitolona malagasy ihany teto amin'ity toerana ity no nasaina nandavaka ny fasan'ireo namany sy ny fasana izay ilevenany ny fomba nanamboaranay tamin'izany fotoana izany moa le ny gadra tany Moramanga zany dia nitondra angady dia nadina ny lavaka nadina le lavaka tahaka an'izao hitanareo fasana zao nadina le lavaka eo amin'ny atao hoe efatra metra na dimy metra nadina tahaka an'izao dia rehefa voady le lavaka dia niverina niverina ho any amponja dia rehefa lasa ndroa ihany satria voady le lavaka dia tonga dia nihoitina taty
نيتنا تشوين ماتي بطريقة مبولا فيلني أفتان أم نتدلعوا دي تونغ تيتو جيبو شامبي بيتو كيوا تيتو تي لعبا كدفنا ديني Na dia efa maro aza ny mpandalina tantara niezaka ny anao fanadidiana mahakasika ny zava-nitranga ny alina 25 martsa 2025 sy ny zava-nitranga taorian'izay nandritra ny fanenjehana sy famonoan'ny frantsay ireo mpitolo malagasy dia tsy nisy ny antotan-kevitra mazava mikasika ny famonoana. Atreto tsy mbola fantatra ny isa marina ireo mpitolo malagasy namony Inde. Mbola maro ihany koa ireo tsy hita faty, tsy hita velona hatramin'izao. Ireo fitaovana toy ny antotaratasy sy ny vagon ny sinny famonoana rahateo no dorany frantsay avokoa taty aoriana. Hatramin'izao fotoana izao 70 taona taty aoriana dia mbola maro ihany koa ireo mponina any anaty alina ny Moramanga no matahotra sy miafina ka tsy manaiky ny hiakatra ao andrenivohitry Moramanga noho ny mbola fatahorana ireo frantsay. Raha antsika teo a ny fanadidiana tapany faharoa na hoe andiny faharoa tamin'ny fanadidiana tanterahana tety Moramanga ao anatin'izay fanamariana na fahatsiarovana ihany koa ny 25 martsa 2020 7:06 izay a ny vahintsika manaraka amin'izao a dia Andriamatoa Rakotomalala Raymond izy moa dia tsy zafady sekretera jeneraly ny vekotry maroratra eto Moramanga ary isany nandray anjara mavitrika tao anatin'izay tolona izay a ary dia fantoka bebe kokoa amin'izay fiainany ny tolona tamin'iny 25 martsa iny tokoa ny ho anontanintsika azy fa satria izy mpanao fandalinana na mpanao fanadidiana. Fa mialohan'ny ametrantsika ny fanontaniana aloha dia misy fanontaniana tiany sibela apetraka aminao a fa nanitikitika azy hatramin'izay izy tia apetrao sibela le fanontaniana. Ie, iny tokoa tamin'ny fandalovanay tetỳ Moramanga moa izany dia isan'ny voambolana fitenenana tena renay hoe sakafo mborodolo ka ny alina miantoka ny atoandro inona tena finosin'izay fitenenana izay? Misaotra tompoko. Ny dikan'izay izany hoe sakafo mborodolo ny alina ny miantoka ny atoandro, izany hoe tamin'ny 25 7:07 a dia tsy mahazo mahandro sakafo atoandro zany raha mandeha ny setroka dia hitan'ny ny vazaha ka le sakafo alina zany andrahoana de efa tsy mahandro tsony ny atoandro fa de iny le sakafo nandrahoana alina iny a iny no fanampiny amin'ny atoandro sy ny maraina de tsy mahandro tsony zany re afa-tsy amin'ny ariva indray. Zay zany dikany hoe sakafo mborotolo ka ny alina no miantoko ny atoandro, tsy manao fandrahoana tsony zany ny atoandro fa de le alina iny ihany no sakafonao mandra-paharivo ny andro manaraka indray. Zay tompoko. Ie, hiditra amin'izay indrindra hoe fiatrehanareo an'izay tolo izay a ianao manokana tena isan'ny andray anjara, tsy nisy ve ny tahotra tao anatinao? Tsy natahotra ve anao niatrika ireo vazaza azo lazainao hoe niritarita niaraka tamin'ny basy hitantsika tao anatin'ireny sary ireny ankeo fa tena goavana tokoa ny fitaovana nampiasan'izy ireo ary raha ny fitaovany malagasy manokana aloha dia hita hoe tsy nitovy mihitsy ny zavatra nampiasanareo tamin'izay. Tsy nisy ve ny tahotra teo amin'ny fiatrehanareo vazaza ireo? Zany hoe efa niredareda tao amponay mpitolona tamin'ny 7:07 tokoa ny fitiavan-tanindrazana noho ny herisetra noho ny zavatra zay nianjady taminay vahoaka teo anivon'ny fitantananireo colon dia tsisy tsony mihitsy zay tahotra rehefa tonga le fotoana nanatrehana ny ady io satria basy natrehanay a amin'ny lefina kobay antsilava pilotra kireo fitaovana reo zany zay tsy mitovy hery amin'iny vazaha ary zay koa moa efa fananana tetika zany amin'ilay odibala satria efa natoky amin'andriamanitra mihitsy zay a de efa tsy nanana heritreritra mihitsy ny fatahorana ka izay nanovana anay hoe be kotro maro olatra noho ndreo fitaovana maromaro isan-karazany ireo no nampiasainay a
de vato na na milisana ihany reo vazareo tamin'izany fotoana izany izay tompony natongana izay ianao teo a tao anatin'ny fanadidiana teo a dia nisany hoe namafy an'le fanafody a namafy an'le ataontsika hoe le hodibala nga hoe ianao ve izany ianao ve mpanao fanafody sa mpimasa inona mahatonga ny ianao ny fidinananao an'le fanafody fiarovana bala izay eny tompoko tsara dia tsara ny fanontaninareo tamin'izany fotoana izany tompoko dia mbola tanora dia tanora ny tenako teo amin'ny 70 taona teo ka mbola tsy nanambady a tamin'izay fotoana izay ka le hodibala zany dia mbola mila olona raha amin'ny fiteny zany de hoe vierge zany hoe olona virginie zany mbola tsy manana fanambadiana dia izay ny safidianan'ireo ray aman-dreny mpitolona zay efa manana don am'le fanaovana an'le fanafody zany a de hoe ity mbola tanora eritreriny ary tsy mbola manana eritreritra fanambadiana zany a dia alao izy hitondra ny tya amin'ny anjy za tsy mpanao fanafody fa avy amin'nretin'le ray aman-dreny mpitarika reto zany tao rabetrena tao ny rahalay zokony zay a ny rahalahy ny sinikarazany a tao ry razafindrabe victorien ireo zany de izaho ny safidiny zareo zany hitondra n'lay fanafody satria za mbola tsy nanambady tamin'izany fotoana izany isan'ny anarana tena voatonotonona matetika tao anatin'izay tolony 5/7/1979 zay a izay hoe razafindrabe victorien zay izy io olona anankiray io ary raha nyfantatra dia izy ny tena isan'ny tarika ny mpitolona tamin'izany fotoana izany ary tena nandaitra tokoa ny paikady napetraka akoatra an'ireo olona hafa efa fantatra teo amin'izay fitarehana tolony izay a io raha zavatra be victoria io ny tena isana nitikitika sy nytenenina ny tononona manokana teo amin'izay tolony izay eny tompoko ira zafindra be victoria ny tompoko dia olona mpiasam-panjakana izy io tsy miaramila mpiasam-panjakana écrivain interprète avy any miarinarivo itasy izy no affecté teto moramanga taloha be zany ka satria olona veto izy de rehefa affecté teto izy de misy le tournée zany ataony ny mpiasam-panjakana dia nameniny chef district vazaha teto izy filanjana porteur le fitindrana n'le olona zany zay zany no namena anazy de zao ny teniny raha samytsika malagasy zao ve ahoana za no anaiky olanjai ny namako samy malagasy ka tsy mety amiko zany ozy ka de noho izany de zao de zao mihitsy a de tapa-kevitra amela ny asako ty tsy ho mpiasam-panjakana fa alao aho iverina amin'ny malagasy ana fa za tsy anaiky olanjai ny namako zay tompoko natonga azy zay zavatra anakiray de niala izy tamin'ny asam-panjakana tsy nanao écrivain interprète mihitsy izy teto rehefa tonga teto moramanga izy fa dia lasa izy namboly ary namorona ny tetika rehetrehetra ny hoe mijaly tsika ty fa andeha ivory de niantso an'ireo mana avara-pianaran'ireo izy tany Antananarivo natsovony Raseta natsovony Ravoangy natsovony Jacques Rabe Mananjara avy tato amin'ny faritra Tomasina de nivory zareo teto moramanga atali amin'ny tanàna ny atao hoe Maroampombo ary ny tenako izao tamin'izany fotoana izany miaraka tamin'ny rahabetrany eo zay no garde corps-ny zareo tamin'izany fotoana izany ka io fivoriana natao secret tao zany zany any anatin'ny lakavy manana trano izy any ambanin'ny tany no ambanin'le tanytany ny tranony eo zay zany no nany dia tapahana reny bozaka reny bozaka lavabe reny solony akanjo mba tsy ho hitan'ny vazaha zany raha mandeha ny roplanina de nyloa fotsiny zany zay tazana am'izay fotoana zay de io zany saloranay isaky ny fivoriana amin'ny atoandro manomboka amin'ny 20 antoandro mandra-patonga ny arivo izay zany fivoriana natao a lohandohampisorona tato amin'ity faritra ty niaraka tamin'ry Ravoangy ireny zany efa tonga atao do le Ravoangy sy Raseta mivory tamin'izany fotoana izany nanomana an'io fikambarana MDRM ka azavaiko tsara ny MDRM
tsy antoko politika tompoko ny MDRM fa antoko ny fikambanana izany hoe fikambanana malagasy fikambanana malagasy titandrazana anavotra ny Madagasikara izay nataon'ny razafindrabe Victorien ary tira betrina tia dia ola efa avy niady tany amin'ny guerre mondiale tamin'ny première guerre mondiale izy fa tsy mahay manolotra io ary tsy mahay taratasy fa manana saina matanjaka be io olona io anadahandreniko retapo mamako mihitsiny io rahabetrina io ary zay ny safidianany rahabetrena ahako hoe ianao no ataoko mpitondra ny odilasy amin'ny mahazanaka anabaviko anao sy hiaraka itololotsika ny redareda tao anatin'ny fony tsirairay zany le fitiavatandrazana tompoko ary zay zany tanisany nandoa vola be antsasaka hektara ny tanimbariko dia andoavana vary antsasa taonina zay ny zavatra mahazo ny olona taty amin'le hoe office du riz ary zay nampiteraka an'izao ady tamin'ny 7/27 zao tompoko ny fahorian'ny vahoaka ny manana 2 hektara dia mandoa taonina ray vary akotry zany hoe hoanin'ireo miaramila gasy zay niady tany Indochine sy Algérie tamin'ny deuxième guerre mondiale 7/27 sy 5/27 izay tompoko nahatonga ny fikambanana MDRM zany hoe anavotana ny Madagasikara zany hoe association pour la sauvegarde de Madagasikara zay fitombinipolo taona aty aoriana manahoana fiahinanareo bekotro maro olatra amin'izao firifiry zao nareo ny mbola zazaina hoe mbola velonaina aiza hoe zany fandraisan'ny fanjakana anareo an-tany satria hita fa tena hoe niainareo mihitsy ny nafona ho an'ny tanindrazana aiza hoe aiza amin'izay zao a ny fandraisan'ny fanjakana ny anareo manokana sotra indrindra tompoko am'izay fanontaniana zay ary tena tsara de tsara malahelo zahay voalohany indrindra raha nanao an'ny 7/27 ny teto Madagasikara zany fa teto ny poriany'ny ady a de tsy ny karamaina ariary na voamena zany voamena zany zany vola taloha zany voamena a de reny le fataon'olona la voamena amin'ny filazany ireny ma le fataon'olona amin'ny tokoana ambaravarana misy loka izy reny ny atao hoe la voamena tsy ny vozonany zay hoe karamaina hoe amena vola fa andeha hiady taka zay misy amin'izao fotoana zao a raha fa manao fikambanana ny olona fa le fikambanana io MDRM io zay nahatonga azy hoe fikambanana fa tsy hoe antoko politika fa raha nampidirina politika tompoko ny 7/27 ny MDRM voazarazara ny malagasy ary tratrany ino matika zany tratrany vazaha ihany satria mbona vovidiana zany tamin'ny vola ka fitsitsihana dina mpitsitsihana no natao hoe tsy isy vola izao zavatra io fa fitiavatanindrazana anavotana antsika ny amin'ity fanagajanany kolon ty a dia aloha atao fikambanana secrete izy io association secrete tsy nampafantarina mihitsiny fa natao mangingina ka rehefa fa vita zay zavatra hoe ary zay tsy mitaky vola tsy nitaky vola mihitsiny zay hoe vita ny adika de ame vola zay tompoko a na vita ny ady ary zay no tsy mahapolitika an'le le raharaha satria le vohon'le dina zahay ny dina zany de hoe zay mivadika ka ila vola na sala am'izany a ami'ity ady tya de oka ny fitaovana eny an-tanany any ny fototra amono azy amin'ny lafiny rehetrarehetra izay tompoko no natao ka raha ny mikasika ny hoe vita ny ady ahoana nareo bekotro reto am'izao fotoana zao efa fa niainana iny na foy tamin'izany fotoana zany tsy mitaky vola zay hitan'ny fitondram-panjakana hatramin'izay zay tsy mitaky vola mihitsy zay tompoko satria fitiavatanindrazany ny anay fitiavatanindrazana nataonay ary fikambanana tsy manao politika hatramin'izao zay ireo tsy manao politika zany mihitsy zay tompoko ka tamin'ny première république rehefa vita ny ady io a vola fanampian'ny frantsay ny zany hoe fanerana ny zavapotika teto Madagasikara misy vola nameny ny frantsay indray hoe iny ara vola anampinay anavotana ny Madagasikara mbola tsy hoe republika tamin'izay fotoana zay a
fa vo anomana azahoana ny repoblika iny ary ny fanampiana anavotana ireo Madagasikara tamin'ny fahavoazana tamin'ny sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo dia iny vola iny zany dia nianjera tao tamin'ny efa tamin'ny ny andron'ny premier repoblika io zavatra io ary zay nazahoana ny fahalevoantena dia ny fahalevoantena azotsika teo iny anye dia nataon-dry zareo frantsay zany hoe tsy natao fa hoe pacifika io izy ny vazaha zany hoe tsy mba ny nisy raha latsaka zay nentin-dreo nanafenana ny ty sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo ty mampalelo any e zay indrindra dia fantanina hoe nareo ve mieritreritra hoe tena nitondra antsika tany amin'ny fahaleovanteny nitolony sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo iny raha hoe zay no tiany zareo tenena hoe tsy nisy contexte na raha latsaka tena marina tofoko fa ny tena nitondra ny fahaleovantena mihitsiny iny sivy amby efapolo marsa sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivinjato sy arivo tena nitondra ny fahaleovantena ny Madagasikara mihitsy satria zay ho any natsapahan'ny frantsay fa hoe aha aleo omenan-dreo ty zavatra fa matovy tsika ny namonan-dreo reo sala am'izany a ary izy reo matoy ny ady a dia te mba hazo ny fahaleovantenana izy dia igny zany nrotsirotsiana namezana an'igny voliny ka ny premier repoblika zany no nanolorana an'io voly io dia zay ny nanomezana ny fahaleovantenantsika ny général de Gaulle no tonga tao Mahamasina teo amin'ny vatilahy Mahamasina nanome hoe fahaleovantena namena madidio satria tsy nisy raha latsaka zay nentina nanazavana an'io zavatra io nefa nisy raha latsaka maty satria izy reo frantsay ny tsy nitifitra e tsy namono e fa le sénégalais sy ny marocain ary reo algérien ireo no namono any malagasy teto fetsy zareo zay ny zavatra nahazo antsika tompoko tamin'ny aniny de zay moa tsy nitaky vola de kanjo moa tonga ny deuxième république rehefa lavo ny fitondranny filoajaina didie Philibert Tsarana tamin'ny roa amby fitopolo sivinjato sy arivo de noraisin'ny général Ramanantsoa ny fitondrana zany tetezamita de avy teo natsipo tamin'ny général colonel Ratsimandrava de avy eo natsipo tato amin'ny frégate didier Ratsiraka ny fitondrana ka rehefa tao ny fitondrana zany voarainy andriamatoa didier Ratsiraka jaina de ina ny zavatra antragno nanao izy namorona namoaka lalàna izy décret na hoe didi aman-dalàna hoe la zao daholy isaky ny canton canton moa ny filazan'ny taloha zany amin'le commune am'izao fotoana izao isaky ny canton amanao recensement na hoe alaovy daholy listre reo zay niady tamin'ny fito amby efapolo sivinjato sy arivo zany hoe tsapan'ny filoa didi Ratsiraka zany io le vola le fanampiana avy any amin'ny frantsay io zany de hoe alao mba homena fisaorana ireo zay niady tamin'ny fito amby efapolo sivinjato sy arivo de karazana ohatrany hoe famantarana fotsiny e zay no azonay tamin'izany fotoana zany fito amby fitopolo sivinjato sy arivo nanomboka ny fanangonana andreo bekotra reo zany de lazaina marina aminareo fa be debe tsika mbola miteny zao zao a tsy te hiditra am'izany zavatra any hoe fandrao maty any zahay any ambany vohitra any mbola be debe matahotra ny hoe ngo de hoe hanangonana anay andeha hovonona indray raha mandeha any ambany vohitra isikany mbola hita n'izany zavatra any mbola misy sasany azy mbola tsy mety andeha any ty Moramanga ty mihitsiny leo mivona leo mbonanana noho ny zavatra nahazo tamin'ny fito amby efapolo sivinjato sy arivo zay natonga ny ary zay tsy mitaky amin'ny fitondram-panjakana izy maro ny fitondram-panjakana amin'ny fandimby teo manome toky anay ampihinanareo ampihinanareo nefa de zao ny fahavoazanay efa fa zay ny tsy mitaky fa mba oka mba hieritreretin'ny fitondram-panjakana rehetra zay mifandimby a hoe reto nazahoana an'izao fahaleovantena zao tsy nisy an'izao ny raha tsy zay zao nanosorona ny ainay e ya marina fa nanao ny soronaina zay ary betsaka ny nefa maty tamin'izany e ya tsy mba ny goka kory ny hoe aza ny fitiavana nazahoana n'ity fahaleovantena ity fa de reny fasana hitantsika iny ampanifany reny a ireny amin'ny mausolée reny any reo rahalahy zay niara-nytolona ary tena mampalahelo anay
misy zavatra maro reo havana havana ivery potika zanaka fananana tamin'ny sivy amby efapolo sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sivy amby mafy reo olona mafy tsy mba nihinana akory zay tombontsoa nazahoana amin'ny fahalevantena ka de zay tsara ho fantatrareo zany zavatra any ka de eo ny fitondram-panjakana zao moa ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao hoe mila fanovana zay tsy mitaky hoe tsy maintsy homenan'izao zay oka mba andinika sy eritreritra ny fitondram-panjakana imarina fa mila fanovana zao ny fanjakana na izay avy any izy ao na de mba hoe toerana na avitanany zany fahalevantena zany tsy mba misy akory azonay be kotro na hoe mba hoe izao atao anareo de oka zay ankininay amin'andriamanitra sy ny razana satria na vita soa izahay nanavitra nyty madagasikara ty ka de oka apetrakay zay fantatry ny fitondram-panjakana fa asoanay tompoko zay dia izay ihany koa no entintsika maranana izao fandarana izao a somary nafampana ny foa no voakatra any am-pomo zany a ny alahelo a sy ny rehetra zany a tsy maninina raha izao a ny fotoana amoana zay satria de mbola fotoanany avokoa amin'izao fotoana izao tapitra ny fandarantsika na izany aza dia maro de maro ireo olona niara-niasa tamintsika teto amin'ny TV plus Madagasikara na lavitra na akaiky na nanampy ara-pitaovana io na ara-kevitra io a na nanome toerana ihany koa dia isaorany belabe izy ireo a izay ho tanisany sibela etona entoko fa isaorana voalohany amin'izany ny commandeny zandarmarie pirenena eo ihany koa ny commandeny sekoly ambony zandarmarie pirenena etsy Moramanga isaorana ihany koa ny tompona andraikitry ny zandarmarie pirenena eto amin'ity mozeany Moramanga ity izay nandray anay nafahanana totosy ity fandaharana ity eo ihany koa isaorana ny orinasa Madarel ny mpitantana ny sampandrarahan'ny fonja eto Moramanga ny fikambanana be kotro maro olatra izay tarin'ny filohany sy ny sekretera jeneraliny ary isaorana ihany koa ny ben'ny tanànany Moramanga ary ny ministera ny kolontsaina ihany koa marina zany a sibela isaorany ihany koa reto niaraka tamintsika reto zany efa voatony sibela ihany izy ireo fa dia averina etona ny fisaorana satria dia andro maromaro io nofo nanatanterana ny fakana ny sary sy ny feo a tetia Moramanga ny orana mikija mbetika mamay ny andro a fa dia tsy ny salasaly izy ireo na de teo aza ny taona satria de efa bebe taona ihany ireto be kotro maro olatra niaraka tamintsika teto fa dia nandeha antongotra amin'ny kilometra maromaro vao nafanana vitana izany a toko angama fa dia mendrika ny famerenana ny fisaorana azy ireo etona dia tapitra ny fandarantsika mamy fotoana ho antsika ho an'ny manaraka indray